fiarabanao indray amin'izao andro faharoa amby roapolo anaranao ny efapolo andro fiarahavavaka izao. Andro faharoa amby roapolo tsika androany mety ho gaga angamby ianao hoe fa maninona ny faharoa amby roapolo ny fahaenina ambin'ny folo sy ny faharoapolo dia tena mifampitohy tokoa saingy andro fahatelo tsika vao tafaraka teto ka izay natonga an'izay elanelana izay. Eny araka mialohany hanomboantsika dia andehantsika hiaraka hivavaka. Jehovah Andriamanitra rainay io, mbola misaotra anao hatrany izay noho ny fitiavanao sy ny fitantananao amin'ny fiainanay ka nahatraranay indray ity andro androany ity. Mangataka ny fanainao masina izay hanazava hatrany ny fisainanay ahafahanay mandraindray ny hafatra tianao ampitaina aminay amin'ity androany ity. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amin'ity fotoana ity dia iresaka indray isika ny amin'ny hoe ny vokatry ny finoana. Ny vokatry ny finoana. Izao no ambaran'ny Romanina toko 5:1. Romanina toko 5:1. Ko amin'izany satria efa nohamarinina tamin'ny finoana isika dia aoka isika hanana fihavanana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Ko amin'izany satria efa nohamarinina tamin'ny finoana isika dia aoka isika hanana fihavanana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Izay no ambaran'ny Romanina toko 5:1. Ny finoana resahan'ny Baiboly dia foto-kevitra miasa sy velona eo amin'ny fiainana. Ny finoana izay miasa amin'ny alalan'ny fitiavana dia manadio ny fanahy ary mamoha fanetretena, faharetana, faharipo, fiadanana, fifaliana ary fankatoavana an-tsitrapo. Ny ahatonga ny finoana hisy vokany dia ny fampifantohana ny saina isan'andro eo amin'ny Kristy. Izao no fanambaran'ny bokin'ny Hebreo. Mijery an' Jesosy tompon'ny finoana sy mpanefa azy. Hebreo toko 12:2. Mijery an' Jesosy tompon'ny finoana sy mpanefa azy. Ny fananana io finoana miorina eo amin'ny Kristy io dia mitarika fandraisana fanapahan-kevitra ny amin'ny zavatra dinihana isan'andro. Tokony handinika ny fiainan'ny mpanavitra antsika isika satria izy no ohatra tanteraka ho an'ny olona. Tokony banjina ny sorona tsy talany tao Kalvaria isika ary ahitany mahahota mahatsiravina tanteraka ny fahotana sy ny fahamarinan'ny lalàna. Azo hery sy fahamendrehana ianao rehefa mandinika lalina ny lohahevitra momba ny fanavotana. Hialalina ny fahazoanao ny toetra mampanan'Andriamanitra. Ary raha mazava ao an-tsainao ny drafitry ny fanavotana manontolo dia ho afaka hanatanteraka kokoa ny iraka nomen'Andriamanitra anao ianao. Noho ny faharesen-dahatra lalina ao aminao dia ho afaka hijoro vavolombelona eo anatrehan'ny olona ianao ny amin'ny toetry ny lalàna tsy miova izay nasehony nahafatesan'i Kristy teo amin'ny hazofijaliana ary amin'ny maharatsy ny fahotana ary ny amin'ny fahamarinan'Andriamanitra raha manamarina ny mpino an'i Jesosy izy araky ny ho fankatoavana ireo fitsipiky ny fanjakan'Andriamanitra any an-danitra sy ety an-tany. Tantara maro amin'ny Baiboly no maneho ny vokatry ny finoana. Fanasitranana, fahombiazana amin'ny lafiny rehetra no mitranga amin'ireo izay manam-pinoana. Raha vehivavy, lehibe ny finoanao tongava aminao arak'izay irinao. Matio 12:7.
raha vehivavy lehibe ny finoanao tongava aminao arak'izay irinao. Ho tanteraka avokoa ny fanirin'ireo rehetra izay mametraka ny finoany eo amin'ny Kristy. Ary na inona no angatahanareo amin'ny fivavahana atao amin'ny finoana dia ho azonareo izany. Mateo 1:12. Ary na inona no angatahanareo amin'ny fivavahana atao amin'ny finoana dia ho azonareo izany. Izay indray zany ny lohahevitra resahana mahakasika ny hoe vokatry ny finoana. Nde hisaintsaina izany ianao ary aza miala amin'io taridalana io fa eritrereto angatao ny fanana zava-ny fisainana ahafahanao miditra lalina amin'ny fisaintsainana amin'ny famalindro fanontaniana aorianan'ny feokira izay anaovanao fandinihan-tena lalina. Ny fanontaniana voalohany dia mivaky toy izao: amin'ny fomba ahoana no hananana finoana matanjaka? Amin'ny fomba ahoana no hananana finoana matanjaka? Ny fanontaniana faharoa dia mivaky toy izao: manoloana ireo toe-javatra manahirana, ahoana ny fihetsiky ny manam-pinoana? Manoloana ireo toe-javatra manahirana, ahoana ny fihetsiky ny manam-pinoana? Rehefa saintsaina sy eritreretina ny valin'ireo fanontanianareo izay afantoka amin'ny taridalina izay nomena dia hanome fahazavan-tsainanao ny fanamasina. Ary io fahazavan-tsaina omeny fanamasina io dia hitarika anao amin'ny famalianao ny fanontaniana hoe inona ny tokony ho atao. Ary io tokony atao io ny tena zava-dehibe satria aneo ny vokatry ny fanapahan-kevitra izay ho raisina ho amin'ny fanavaozana. Tanteraka ao aminao ny fahazavan-tsaina izay omeny fanamasina ary hitondra fiovana ho anao ny saintsainanao lalina ny taridalana izay nomena. Manasanao nondrika alohanao fa hivavaka isika. Rainay izay ny an-danitro, ianao ilay rainahary ny lanitra sy ny tany, tompony tompanjanga ny mpanjaka mahefan-javatra rehetra, manolotra anao rerian'ny dera, ny laza ary ny voninahitra manakizay ho anao izay. Ny tsy fafehezanay ny fisainanay ka mahatonga anay hanoto anatrehanao, angatahana fifonana aminao izany ankehitriny. Isaoranay ianao noho ny fanomezanao anay Jesosy, ilay tompon'ny finoana sy mpanefa azy. Aoka menao hery izay ahafahanay mifeno fisainanay hifantoka aminao tokoa Jesosy, ary tsy ho avilivily ny filany zao tontolo zao, fa aoka hanana fifantohanao aminao ka handray fitahiana lehibe avy aminao izay tononona sy angatahana amin'ny anaranao Jesosy Kristy nivavaka. Amen.